misaotranao jeso malalo tratrizao fotona mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koa mitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka iroteny avy aminao itoetrabetsakao amponaya koa mitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka iroteny avy aminao itoetrabetsakao amponaya iroteny avy aminao itoetrabetsakao amponaya. Fahameraba-tsika tsirairay avindray tratra ity fotoana manokana izay andrasantsika ny ten'Andriamanitra ity. Toka eto amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika mialohan'izany fa dia vavakintsika. Andriamanitra tsara nisy-danitra mbola velom-pisaoranao izay fa mbola nomena izao fotoana izao indray ahafahanay mandinika ny teninao misaotra Tompo fa eto anilanay mandrakariva ianao ka mieteza ianao hamoky zavatsoa avy aminao eto anatinay. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe manova ny zavatra rehetra Jesosy. Ny Ezekiely 1:20 dia manambara mialoha ny fiovana feno ateraky ny Mesika nilaza hoe tsisy toetra toy izano izy alohan'ny amariparitany Jesosy ny fomba izay andravana ny sakana sy hamadika ny zavatra anantenana eo amin'ny fiarahamonina. Asandrato ny manitsy tena ary ampiandreo ny misandratra. Nanomboka nanandatra ny manitsy tena niaraka tamin'ireny Jesosy izay nilaza izao teny izao izy tao aorian'ny nanambarany zanak'olona mpiray tampo taminy azo sambatra eo amin'ny vehivavy. Hoy izy hoe nazerany tamin'ny seza fiandrianany lehibe ary nanandratra ny ambany kosa izy. Nanonona fahasairanana ho an'ireo sangany izay miavonavina, nanandra-tena ihany koa izy ka nanahaka ny fiteny hita ao amin'ny Ezekiela 1:20 manao hoe ary izay manandra-tena no ahetsy, izay manetsy tena no asandratra. Ny fanjakana izay nampidirin'i Jesosy dia miasa amin'ireo fitsipika izay miseho miemotra amin'ny olona, izay aseho amin'ny teny tsotra hoe ny farany ho voalohany ary izay ho voalohany ozy izy ho farany. Andriamanitra dia tsy nanorina fitondram-panjakana teto an-tany teo ambany fifehezana amin'ny vatana nanomboka tamin'ny Israely ary tsy misy mampahory kokoa noho ny fanomezan'ny olombelona ny sata mifehy azy manokana nananganana teokrasia ny foronina. Tsy noeritreretin'i Mosesy na Davida ny nananganana teokrasia niorina tamin'ny fahefana ary nanaja ny teokrasia ny firenena Israely satria nahita ny tena nisehon'Andriamanitra tamin'i Mosesy teo amin'ny tendrombohitra Sinay. Fisilokina tanteraka ho an'ny mpitondra amin'izao andro izao ny fitakiana karazana fahefana izay mifototra amin'ny zavatra noforonina na ny fanambarana diso. Nataiza ny tsangan'izany dia niteraka karazana fanjakazakan'ny fivavahana ratsy indrindra izany. Zava-dehibe ny manamarika fa mbola manendry fitondram-panjakana nasazy ny ratsy sy ary ny fifandraisan'ny mpifanolo-bodirindrina mpiara-belona amintsika Andriamanitra. Kanefa tsy manendry fitondram-panjakana hanamafisana ny fahatokitsika azy izy. Hita eo amin'ny testamenta taloha ihany koa ireo sistany tokony hanakanana ny fitondram-panjakana mpiatra ny lalàna ra-pivavahana. Ao amin'ny Jeremia 7:20 ohatra Andriamanitra dia nandidy mazava ny olony hanaiky ny fahefan'ny Babilona sy ny fitondrany Nebukadnezara. Tokony ho tanteraka io fanekeny io raha mbola tsy nisakana ny fanompony an'Andriamanitra i Babilona rehefa nifanohitra tamin'ny
lalàn'Andriamanitra ny lalàn'ny Babilôna dia tsy afaka nankatoy intsony ny vahoaka. Io sistany io zany dia aseho mazava tsara ao amin'ny tantaran'ny Sanjaka sy Mesaka ary Abednego izay nisafidiny tsy hivadika tamin'Andriamanitra rehefa nandida azy ireo hanompo ny sampony volameny Nebokadnezara. Tsy androny jiosy ny aron'ny fahaleovan-tenany kanefa Andriamanitra dia nanome toromarika ny olona nanaiky ny fandifan'ny Babilôna hatramin'izay ka tsy nandika ny lalàn'Andriamanitra izay ambony indrindra hatrany. Ilaza amin'ny faminaniana amin'ny Ezekela 1:20 fa hanongana amin'ny fitondram-panjakana talohan'ny Mesia ary hampitondra fotom-pitsipika vaovao ary izany nataon'i Kristy tany amin'ireo toerana izay nariana ireo fotom-pitsipika ireo dia ny fitondrana jadona sy ny fampahoriana ary ny fahoriana tafavoaka ny vokatr' izany. Ny fitsipiky ny fahalalana ara-pivavahana sy ny fisaran'ny fiangonana ary milaza izay nampianarina dia niaro ny fahasambaran'ny olombelona ary nanamafy ny sivilizasiona nataizana nandraisana azy ireo. Io izany dia aoka ho amintsika manjakariva fa tena nanova zavatra tokoa Jesosy amin'ny lafiny zavatra rehetra. Eny fa na dia efa tany am-pandohana dia efa teo anivon'ny olony Andriamanitra ary nanafaka azy manjakariva. Dia mba ho aminao tokoa anie izany fanafahan'i Kristy izany koa ankehitriny ka na aiza toerana misy anao na asa manao ahoana ny atao dia hanafaka anao amin'ny tanany mahery izy any amin'ny fanangejany Satana sy hanafaka anao hanana toe-tsaina mibanjina lavitra kokoa hatrany. Avakisika dia Andriamanitra tsara indrindra mbola misaotra anao izay fa mbola nomenao izany teninao izany. Misaotra Tompo izay mitaonanay hatrany hatoky anao. Mangataka aminao mba hampitombo ny finoanay ao anatinay koa ahafahanay mandatanteraka ny sitraponao araka ny toromarika rehetra avy aminao. Anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.